Ary ato anatin'ny ity horonantsary fohifohy ity kosa indray ireo avaovao tapatapany tsara ho fantatra ho an'ity andro an'ity. Ny tokony ireo mpivarotra amoron-dalana teny Ambohimangakely androany no ny fanoeran'izy ireo ny fakan'ny mpitandro filaminana ny entan'izy ireo. Etsika izay tafiditra moa ao anatin'ny fanadiovana tanàna raha nambaran'ireo tompony andraikitra nanakan-dalana ireo mpanao fitokonana nametraka pneu teny amoron-dalana ary nanapoaka izany ihany koa. Milaza moa ireo mpivarotra fa mbola anohy ny fihetsiketsehana izay totosain'izy ireo amin'ny alatsinainy ho avy izao. Takian'izy ireo ny janona amin'ny toerana fivarotana efa mahazatra azy ireo hatramin'izay. Nitrangana aitrano goavana androany tany amin'ny lycée Notre Dame ny Manjakandriana. Maikila tanteraka ny trano nanasarotra ny fifehezana ny afo tsy misy rahateo ny mpamonjy vohina any an-toerana. Araka ny fanadidiana voalohany natao dia mety court-circuit no nahatonga n'izay firehetana izay mbola andrasana moa ny fanamafisana izany avali ny fanadidiana izany. Tovolahy iray voalaza fa nanao fanarotana ranofo tamina zazavavikely vao eny taona monja tetsy Anjanahary notratehaky ny polisy avy ao amin'ny UZI ny 19 septambra lasa teo ary nampidirina mponja vonjimaiky rehefa nandalo fampanoavana. Araka ny fampitam-baovao dia ny 3 septambra notrangan'ny famolanana lehilahy mpifanolo-bodirindrina ao an-tanàna ihany na vandoza nametraka fitarainana teny amin'ny polisy ireo ray aman-dreniny ary voamarina tokoa fa simba ilay zaza. Ny hetsika avy hatrany ireo mpitandro filaminana saika sambatra ilay tovolahy sanga efa lasa nitsoaka ny trano ny ity farany teny Androndry izy notratra ny polisy tapabolana taty aoriana. Nitrangana lozam-pifamoivozana tetsy Ambohidahy ambadiky ny ministera ny varotra sy ny indostria. Araka ny fantatra dia tapaka isatra ity taksi ity ka nifatratra tamin'ny tamboho vokany tapatanana sy tongotra ilay mpamily sy ireo mpandeha tao anatiny soa ihany fa tsy nisy ny anana fohy efa nahazo fitsaboana sahaza ireo naratra. Misaona ny tontolo ny fanatanjahantena familiana fiarakodia nodimandry iniriana raha tsy fandriamana ny kalaza teo amin'izany sehatra izany ary fantatra indrindra tamin'ny familiana n'ilay Peugeot 206 nomena ny anaram-bositra hoe bomba kely. Tompon-daka ny Madagasikara Imonza teo aloha anisany namiratra hatrany izy teo amin'ny familiana rehefa misy ny rally.